Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny fironana mankany amin'ny herinandro dia ny varatra aza malefaka no hamaritra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny fa ny talata hatramin'ny alakamisy kosa no hahazo vahana izay varatra aza izay. Vokatr'izay indrindra dia mety ho hita taratra hatrany ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo manomboka any Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahana hierikerika amin'ny nify indraindray manomboka ny talata izao hatramin'ny alakamisy ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa, indrindra ho an'ny ilany andrefana sy any atsimo andrefana any moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana indray dia hisy fidinany ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana manomboka ny talata izao fa hiverina hiakatra tsikelikely izay Manomboka ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny manodidina an'i Mahanoro, morontsirak'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany indraindray ny any amin'ny manodidina an'i Nosy Be, indrindra ny vao maraina, ary mety ho lalovan-drahona ihany koa ny vao maraina ny any amin'ny manodidina ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana somary miatoato any amin'ny manodidina ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny, na dia somary ho sembanan-drahona kely aza indraindray any ny ilany atsinanan'ny faritra Ihorombe, Matsiatra Ambony ary ny aty amin'ny faritra Atsinanana, Analanjirofo, Ambatosoa ary Sava. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 5 degre ny maripana ambany indrindra ao Vakinakaratra ary eo amin'ny 21 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany, ny morontsiraka atsinanana, eo amin'ny elanelan'ny 15 hatramin'ny 28 degre ny maripana, raha toa ka manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny talata kosa indray ary dia ny varatra aza hoy aho teo no hamaritra ny toetry ny androntsika ary mety hatanjaka izany manomboka ny talata ho avy izao. Hahazo orana malefaka ny morontsiraka atsinanana miainga avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahana hierikerika manify kosa indraindray ny any amin'iny tendrony atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia iny. Faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Raha mahakasika ny maripana, tsy misy fiovana misongadina ny maripana ambany indrindra fa eo amin'ny 4 degre ny maripana ambany indrindra Vakinakaratra ary eo amin'ny 20 degre ny maripana ambony indrindra. Hisy fidinana ny maripana ambony indrindra any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny, manodidina eo amin'ny 24 hatramin'ny 27 degre. Morontsiraka andrefana kosa dia eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 31 degre ny maripana. Hanainga eo amin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Boeny sy Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro, ny alarobia ary no hamaranantsika azy sahady, dia hitohy hatrany aloha ny orana somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany Fitovinany. Ho maloka kosa ny andro amin'ny ankapobeny, mety arahana hierikerika manify, indrindra ny vao maraina sy ny takariva, ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingaby masoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 6 hatramin'ny 21 degre ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 28 degre morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Boeny. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izahay avy aty Ameto Madagasikara dia mirary soa ho an'ireo zandry zanaka izay hiatrika ny fanadinana bakalorea. Veloma tompoko.